Miarahaba tompolahy, makasitraka tompovavy. Ny tontolon'ny jirama no hitondrantsika ny fandalinana amin'izao alina izao. Nivoaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra indray mantsy ny endrika hanaovana fanarenana izany orinasa mpanjakana misahana ny jiro sy rano izany. Tao anatin'izany taritry ny filan-kevitry minisitra izany no nahafantarana fa mba hahafahana manarina ny orinasa jirama izay miaina fahasahiranana lalina dia naka fanapahan-kevitra ny fanjakana fa hijery consultant hiara-iasa amin'ny orinasa jirama ary hametraka sampan-drara hanao fitakiana ireo trosa miavosa izay any jirama teo anelanelana ny taona 2024 sy ny 2025. Izany trosa izany dia mitetina 200 miliara ariary ka hananganana ny sampan-drara ao isika eo anivon'ny orinasa jirama hanao ny fanangonana na recouvrement izany vola miparitaka izany. Fafaro tao anatin'ny filan-kevitry minisitra dia nambara tao ihany koa ny fisinina fahaverezana ara-teknika na perte teknika amin'ny alalan'ireo tambazotra izay mamatsy herinaratra an'izany orinasa jirama izany. Ity perte teknika ity nambaran'ny filan-kevitry minisitra dia mitranga eran-tany hoy ny fanambarana mba hahafahana misoroka ny tsisiny izany ary manarina ny orinasa jirama ihany koa dia nanao appel la manifestation d'intérêt ny fitondram-panjakana ho an'ny orinasa jirama hahafahana mikaroka indray ireo mpiara-miasa izay hitondra rindram-baiko na logiciel izay hitsirehana izay fahaverezana ara-teknika izay ahitana fahaverezam-bola mahery ny 500 miliara ariary isan-taona. Mivatsy kelikely araka izany raha ity tatitry ny filan-kevitry minisitra ity ireo fahaverezam-bola ho an'ny orinasa jirama. Mbola tsy mitenitsika ny amin'ny hoe misy vola izay any jirama ihany koa izay tsy voalohany fitondram-panjakana pitranga izany ary fare matetika izany satria betsaka ihany koa ny trosa miavosa ny jirama any fitondram-panjakana. Mifampiditra nefa ny raharaha satria fantatsika mazava tsara fa ny jirama entité iray akoatran'ny fanjakana dia manampy ara-bola amin'izany orinasa jirama izany ny fitondram-panjakana. Ho resahantsika eo izay rehefa avy eo fa raha tohizantsika anatin'izay hoe fanapahan-kevitra ny raisin'ny filan-kevitry minisitra izay dia saika nifantoka kokoa izany tamin'ny angovo sy ankoranafo na ny jirama amin'ny ankapobeny ny ady-hevitra. Ilaina tsy haivina ve ny fanamby nataon'ny filohan'ny repoblika fony izy kandida filoham-pirenena ny taona 2024 fa hitondra angovo manodidina ny 400 mégawatt mety ho tafiakatra 700 eny hatrany amin'ny 250 mégawatt mihitsy aza ho an'izany orinasa jirama izany mba hiaina hatsaka ny sandiavany ka hahazo jiro hazavana ny akamaroan'ny isan-tokantrano. Hatramin'izao nefa dia fahavoazana no miantra amin'ilay orinasa jirama ary mibaby fantiantoka sy fahafahambaraka satria eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia nanjary namoahana didy fikarohana mihitsy ireo tale jeneraly roa na ny tompon-terina na misolo-terina eo anivon'ny orinasa jirama. Ankoatr'izay dia nisesy niakatra teny anivon'ny sampan-drara miady amin'ny kolikoly sy ny fanenjehana ireo olona izay manao izany kolikoly izany na ny pôle anti-corruption ireo tale maromaro teo anivon'izany orinasa jirama izany no ilay prime exceptionnel akoatrana mbola rara hafa hanenjehana ireo tompon'andraikitra teo anivon'ny jirama. Dia misavoritaka ny endriky ny fitantanana eo anatin'ny izany orinasa izany satria nisy ilay filan-kevim-pitantanana izay nitantana vonjimaika n'ity orinasa ity ary akoatran'ny filan-kevim-pitantanana iny izay ny filohan'ny lasa minisitra amin'izao fotoana izao dia nametraka tompon'andraikitra vaovao indray amin'ny alalan'ny fanendrena noho izay organigramme vaovao eo anivon'ny orinasa jirama izany. Ireo rehetra eo dia niveriny fitondram-panjakana fa hanarenana ity orinasa jirama ity kanefa tsy nitondra fahombiazana izany fa vao mainka ara fanodikodinam-bola sy fandaniam-bola no nisy ao anatin'ity orinasa ity. Ny fitantanana izay resahantsika izay fa efa betsaka ny ady-hevitra nentina
tamin'ny alalan'ny fanadihadiana sy faneho-kevitra nataon'ireo teknisian'ny jirama tamin'ny faneho-kevitra tany aloha tany sy nataon'ireo manam-pahaizana momba ny angovo sy momba ny toe-karena ary momba ny fitantanam-bola eto Madagasikara. Fa anisan'ny tena mikika ity orinasa jirama ity dia ny famoaham-bola amin'ny alalan'ny vidin'ny solika ampihodinana izany orinasa jirama izany, ary ny famoaham-bola amin'ny alalan'ny ofana gropy zay tsy tokony tsy foroana manerana any Madagasikara. Fananany orinasa jirama madiodio reny teny ampiandohan'ny adevitra ary nampiodina ny orinasa jirama saingy mibako avina orinasa vitsivitsy taty aoriana ka ny jirama indray lasa mandoa vola ary mivarotra perta izany jiro varotana isan-tokantrano izany. De fanteaniko izany satria tsy maharaka ny barazy zay vokarina avy amin'ny rano zay mpanodina herinaratra. Tsetsatsetsatsyaritra ny ilazana farany teo fa ny tsahatra indray tsy niodina ny milina 3 be zao any Andekalika zay tanjaky ny jiro zay vatsiana eto Madagasikara. Akoatrin'ny hoe volobe, farantsana, voloina sy ny sisa sy ny sisa. Nde iverenantsika ny adevitra taloha satria nampanantena ny fitondram-panjakana fa hanavitra ty orinasa ity ary niesoesoana mihitsy aza ny mpitondra fanjakana zay nidimbiasana zao mpitondra fanjakana izao zay nitantana ny 4.4 hatramin'ny 5.4 zay nilaza fa 3 volana monja de ho foana ny delestazy. De natao hirahiry zany na nienjehana ny fitondram-panjakana nidimbiasana zao fitondram-panjakana zao sika ho tsy mahavaolana ho mampiesona. Fa rehefa dinihana amin'ny saina tsy miangatra de ity fanjakana ity no tonda fampiasonana be indrindra momba zany orinasa jirama zany satria niepotika noho ny fahampotehany teo aloha ny orinasa jirama. Talohan'ny 7.2 nisian'ny fanonganam-panjakana dia ambombava amina miliarda miliara no napetraky ny orinasa jirama ary napetraky ny fitondram-panjakana ho an'izany orinasa jirama zany tao anatina fahaiza-mitantana. Ny vidianana gropy ahafahana manodina asa tsara izany tamin'ny taona 7.2 sy 8.2. Kanefa ireny gropy ireny amin'izao fotoana izao dia mipetraka fotsiny akoatrin'izay simba sy fakana piesy. Zany dia entina hilazana ny endriky ny tsy fahaiza-mitantana sy ny fahampitehan'ny orinasa jirama. Manjaka amin'izao fotoana izao ireo orinasa zay anam-pandraharaha vahiny ara-taratasy miasa simonina eto amintsika ka amin'ny ankapobeny izy ireo no mitsetsitra ireo famoaham-bola zay vatsian'ny fanjakana amin'ny alalan'ny subvention sy ireo vola miditra amin'izany orinasa jirama izany. Efa ela raha teo no nitsirireto mpampiasa vola na teto aterona na any ivelany ty orinasa mpanjakana reherea malagasy ity. Nde hoe notsika ny teny ministry ny toe-karena sy ny vola raha nilaza fa ny teti-bola ny ministera 3 dia mitovy amin'ny fanohanana ara-bola na subvention atao amin'izany orinasa jirama izany. Rehefa mangataka an'izay hoe ny fanjakana no isolo ny jirama amin'ny fandoavan'ny trosa izay ny jirama de voatery ny volan'ireo ministera 3 ireo no alamina sy tomina de alefa hiatrehana n'ilay trosany jirama. Zay zany ny tena zava-misy volan'ireo ministera 3 ny asa tokony ataon'ireo ministera 3 zany voatery mijanona rehefa mangataka vola aty amin'ny fanjakana ny jirama andoavana ny trosa. Reny de entina hilazana hanaporofona amintsika zay mpanara-bavao isika zay maniry ny mbola hijoroany zany orinasa jirama izany fa andala-pahafatesana lay orinasa. Raha sepitra izy teo aloha nandalo fahatoranana dia efa andala-pahafatesana ny orinasa jirama ankehitriny. Izao aza moa iny nambarantsika tao anatin'ny filakevitra minisy fa tamin'ny tapaky ny volana mety eo dia mbola nanao fikarohana manager de redressement indray ity orinasa jirama ity ambony ny efa nanendry tale marobe. Atao inona daholo zany ampitombony sarja na ny fandaniana ary ame vola ho an'ny hafa ho consultant sy hitady mpiara miasa hafa indray eo amin'ny seritreresam-pinena lay orinasa jirama kanefa de tokony ho vita mpiasa ao anaty ny fanodinana na ny fanarenana izany orinasa jirama izany satria namokatra teknisianina sy nampianatra zaza malagasy ity Madagasikara ity mba hanavitra ny orinasam-pireneny ato aminy.
zay ny antsika ilazana fa anisan'ny tompona ndraikitra amin'ny fahampiteny orinasa jirama amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana ankehitriny. Tsy afaka hiala-baly izy ireo ary tsy afaka hanilika ndraikitra tamin'ny fitondrana teo aloha satria orinasa nandeha tsara ary nampidi-bola ny orinasa Novatanana ankehitriny potipotika zara fa misy raisina amin'ny fampandehanana ity orinasa mpanjakana tia ny vahoaka malagasy loatra ity. Ankehitriny miaino anatin'ny delestazy ary mahazo opa, mahazo teny masika amin'ny mpanjifa ny orinasa jirama satria tsy maharaka arak'izay tokony ho izy ny famatsinana ny mpanjifa ary tsy tonga arak'izay tena filana ambara ny filana isa-tokantrano amin'ny alalan'ny herinaratra sy ny rano izany. Zany sisa ilay orinasa riarian'ny malagasy ankehitriny. Lasa miady amin'ny vahoaka mampiasa ny jirama ary lasa eso teny ny fisiny zany orinasa jirama izany eo anatrehan'ny fiarahamonina malagasy. Mino isika ndray androany tsy maintsy ho tafarina ty orinasa jirama ity ary zao zava-misy izao naleo delestazy ary vahoaka malagasy dia hanana vahaolana aorian'ny fifidianana filoham-pirenena zay iverintsika fa hametrahany vahoaka malagasy fitokisana amina olona manana traikefa ary olona vonina hanarina tsy hitsetsotra izany orinasa mpanjakana izany fa hitondra fahombiazana amin'ny herinaratra sy rano fisotro madio isa-tokantrano. Zany zava-misy, zany malaza, makasitraka tompolahy, makatelina tompoko vavy.